5e centiliters. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant le JT. Apetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizao fotoana rehetra. Enao lay izy? Isa ihany. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Alors ohatran'ny le JT miaraka amin'ny vokatra spécial. Tsy manam-paharoa ny produit spécial. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente le JT. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alarbi faharoa ny volana Mai miarabanao tonga soa indray atao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao ireto ny lohatenitsika. Nanao fanambarana mikasika ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana io tolakandro io ny teo anivo ny 10 alindahy. Miantso ireo solombavam-bahoaka manohitra ny fitondrana mba hifampidinika aminy ireo député ao Tsimbazaza. Tsy isy kosa ny fampandrosoana raha misy hatrany ny korontana hoy ny nambara ny masoivon'ny Afrika Atsimo androany raha naneho ny hevitra manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana. Tsy alomivantana any amin'ny masoivon'ny Afrika Atsimo intsony ny sarany fikarakarana fangatahana viza manomboka ny volana Jona ho avy eo. Amin'ireo maresaka iraisam-pirenena 4 no maty ary 15 naratra vokatry ny asa fampiroroana ny tranga tao Nigeria androany. Manatitra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy manasa mampanazana ny koa anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Miaraka hijery ny portrait miaraka amin'ny tsara fary isika ao anatin'ny tapany faharoa izy raha teo no miaraka amintsika ao anatin'ny zanam-pandarana teniteny foana fa izao aloha avy hatrany ty andao anaraka ireo vaovao izay nisongadina ao anatin'ny la une sy ny actu ny tenako sisony andrendrina no hiaran'olotry izany aminao. Araka ny fanamboara taminao teo nanao fanambarana mikasika ny raharaham-pirenena io tolakandro io ny ministeran'ny fiarovam-pirenena. Nosindrina izy ireo tamin'izany tokony hifanarahana mpitarika politika ary ny tsy tokony ampidirana ny olom-pirenena amin'ny raharaha tahaka ireny. Nosindrina ny ministry ny fiarovam-pirenena fa ampiatra ny lalàn'izy ireo amin'ireo minizy mandika izany. Rena Andriamalala sika sambola manana no mamintina ny antsiprim-baovao amintsika. Mitaky ny ampiarana ny demokrasia marina eto amin'ny firenena ny 10 alindahy, fampianarana ny vahoaka malagasy ny demokrasia ka tokony haneo endrika fanabeazana fa tsy fanakorontanana. Nanome hafatra ireo lehibe nantoky ihany koa izy ireo mba hamaha izao olana mianjady amin'ny firenena izao. Tsy ireo mini mandika lalàna na ihany koa manimba ny fananana iombonana izy ireo fa avy hatrany dia hampiatra ny lalàna. Fa ireo toerana saropady ahitana ireo fananam-pirenena fanana ny ombonana, fotodrafitrasa ambena ny mpitandro filaminana ary voafaritra manokana ho fiarovana amin'ny mety ho fanapotehana sy fandrombana dia tsy azo hidirana na anaovana amboletra. Zay minia manao izany dia enjeny ny andininy fa 170 ka hatramin'ny 100 sy ny andininy fa 770 ka hatramin'ny 770 ao amin'ny fehezan-dalàna famaizana malagasy. Entitra ihany koa ny tompon'andraikitra mikasika ireo fiantsiana isan-karazany notsipihana ihany koa teto momba ny fanerena ny olom-pirenena amin'ny safidiny. Mampitandrina fa ny fanerena na ankolaka na mivantana ny olom-pirenena tsirairay amin'ny safidiny dia fandikan-dalàna voafaritry ny andininy fa 10 amin'ny lalam-panorenana. Toy izany koa ny fanelingelenana ny fahalalahana fototra ananany tsirairay. Miantso ny vahoaka mba tsy hanaiky atao fitaovana politika ihany koa izy ireo androany nandritra ny fampiatsona ny mpanao gazety ho tolakandro.
fa miantso ireo solombavambahoaka mpanohitra ny fitondrana mazava ho azy mba hifampidinika amin'izy ireo ny député ao Tsimbazaza. Fiainana tsy azo hatrena ary ho tanterahina ao Tsimbazaza izay notovana tamin'ny fandaninana ny fandaram-potoana nolaniana androany tena niovy ny anteny miram-pirenena. Ankoatra izay misy mangataka ny andravana ny anteny miram-pirenena ihany koa ireo solombavambahoaka sasany mitatitra ny vaovao Jeretoara sy Doda Rajarinjato. Tao anatin'ny fivoriana handaniana ny fandaharam-potoana mandritra ny fivoriana ara-potoana amin'ity volana Mey ity no nanovanana ny dinika tsy azo ny rehetra hatrehana ifampiresahana ireo solombavambahoaka rehetra na ireo manohitra ny fitondrana na ireo maro anisa. Ohatra ny leo tazizo tamin'ny rotona, tamborotona sy ny sisa mahazatra. Ity rehefa lany dia mandeha amin'ny alalan'ny communication rehetrarehetra ataonao gazety. Tiako lazaina zany dia hoe tsy mba misy voarakitra mihitsy amin'ny tantara n'izao firenena zao hoe inona ny le député votovy amin'izao fifinara-potoana zao mba misy fotoana adandray adiny roa andininy manokana ny raha-pirenena. Lany tamin'izany ary fa ny alatsinainy fa 7 ny volana Mey amin'ny 10 ora no hanatanterahina izany dinika tsy ho azo ny rehetra hatrehina izany. Nandritra ireo satroka fandraisam-pitenenana no nandrenesana ihany koa ny fangatahan'ny député sasany ny handravana ny anteny miram-pirenena. Ny ady dia ady foana na mamaza hoe tsy hina tay misotoka ka amiko andra matofolobo mialatsiny amin'ity fomba fiteniko ty aminareo namako rehetrarehetra. Sisy an'inony eto raha ohatra ka horavana ty assemblée nationale ty. Samy manama izy azy io ary avelao amin'ny fifidianan'Andriamanitra iverina fifidianana ka mangataka ary matofolobo angatao fandravana ty anteny miram-pirenena ty alefasy ny fifidianana. Tsy mitofilava tsy mitofilava. Afaka telo volana antsika fampitady zay tafaverina ato arabasoa arabatsara. Tsy any amin'ireo tabataba izay tsy hovaliana akory ny ahafahana mahita ny fitiavan'ny vahoaka fa amin'ny alalan'ny fifidiana. Koa miangavy ianao Andriamatoa filoha mba hanoratra amin'ny fomba ofisialy amin'ny Andriamatoa filoham-pirenena araka ny lalam-panorena mba andravana ty assemblée nationale itya dia atao ny fifidianana afaka 90 andro dia miverina etsika afaka 3 volana tompoko. Mbola namerina nanazava ny fisarahan'ny fahefana ny filohan'ny fantery miram-pirenena. Mila manoratra taratasy any amin'ny filoham-pirenena satria fahefan'ny filoham-pirenena izay ary fantany ny fotoana heveriny fa mahmety an'izany. No mariny fa tsy mitsahatra ny miantso ho an'ny fifampiresahana ny tenany saingy tsy maharay valiny avy amin'ireo solombavambahoaka mpanohitra. 720 ireo solombavambahoaka nanatrika ny fivoriana androany raha fantatra fa manao fihetsiketsehana ireo 70 nasaina mba hameno isa an'ireo maro anisa kosa ireo tsy mbola tonga ny vory. Volavolan-dalàna maro no hodinina. Ny ministeran'ny raharaham-bahiny no manana volavolan-dalàna maro miaraka amin'ireo volavolan-dalàna mikasika ny fahadranomason'i Madagasikara. Ao ihany koa ny volavolan-dalàna momba ny ady amin'ny famotiam-bola sy ny famatsiam-bola ny asa amin'ny fampiroroana. Ny alakamisao no hisy ny atrikasa fanamafisana traikefa amin'ny fanaovana ny fanaraha-maso ny sehatra amin'ny fandriampahalemana izay iarahana amin'ireo mpiara-nondinanoka. Fa tsy mbola namaly ny fangatahan'ny solombavambahoaka ny fanovana ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Mila miasa ao anatin'ny filaminana ny mpikamba ny HCC mba ahafahan'izy ireo mamoaka ny fanapahan-kevitra mety amin'ny firenena hoy ny talean'ny fandriampahalemana HCC androany. Mialohany ny azon'ny ireo solombavambahoaka n'Ambohida dia efa nanidy ireo ministera izy ireo raha ny tatitra izay entiny rina Andriamalala sy kasambola manana amintsika. Mitoy ny fidinana nataon'ny solombavambahoaka ny fanovana eny amin'ny ministera Isatsokajiny. Nanomboka izany teny amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena izy ireo amin'ny androany raha ny hita nokorotanina ireo mpiasa mbola nanohy ny asany tetỳ amin'ny ministera ary nohidina tamin'ny rojo vy sy ny gadana.
ny teto amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny noterena ny tompon'andraikitra moka ireo mpiasa ny piasa izay efa niomana tamin'ny fivoahana. Rehefa avy ny teto ireo ministera tonga teto amin'ny lapan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandroenana izy ireo efa niomana hitsena azy ireo teto ny talen'ny fandriampahalemana eto amin'ity toerana ity niaraka tamin'ireo mpitandro filaminana marobe. Notakiana izy ireo ny amalian'ny tompon'andraikitry ny HCC ny fangatana izy ireo nambara teto fa efa andalam-pandinana izany mpikamana teto amin'ity androm-panjakana ity araka ny fanazavana mila filaminana ny olona moka fanapahan-kevitra iankina ny fiainam-pirenena. Le izy ndraso aloha ampandroso madame Christine zao le izy ioa miasa koa resaka sécurité ny fitsarana fantatrao madame Christine fa tsy nanareo mitsara tsy vita anatin'ny tabataba ary anatin'ny zavatra ery dia naleoko reo nalefanao pencher reo toko fa rehefa tena maresaka be zany fangatahana nya fangatahana aminareo satria nareo ray aman-dreny nareo ray aman-dreny ihany kokoa alao reo amita anazy io tsy maintsy mivoaka amin'ity herinandro ty ary io tsy vita androanandroany zany zalahy ty fiainam-pirenena ty tsisy vita androanandroany zany alao izy hiasa. Tsy nijanona teo ny dian'ireo mpitaky ny fanovana fa ny toeran'ny ministeran'ny mponina ary mbola isy ny fiverenana amin'ireo toerana ireo ho an'ny rampitso raha ny fanazavana trany. Fa saika ny ato ny ankamaroan'ny fampandehanana raharaham-panjakana androany. Nanampisa ny piasan'ny fahatseranana ny piasan'ny fananatany ka nilaza ny tsy hiverina amin'ny asany raha tsy miala ny filohana teo azy izany ny toetran'ny fitsarana teo anivo ny lapany fitsarana anosy araka ity vaovao izay hoentiny Rina Andriamalala sy Kasambolamana ny ity hatrany. Rehefa nanakatona ireo ministera ny solom-bavavahoaka ny fanovana maro tao amin'ireo sampandrara ihany koa no nampiato ny asany. Efa nilaza mialony amin'izay ny teo anivon'ny sampandraran'ny fahaditseranana nanampy azy ireo koa ny tompon'andraikitry ny fananantany sy ny fandrefesantany niverin-dalina ireo nanana raharaha teny anivon'ireo sampandrara roa ireo. Ho an'ny teto amin'ny fitsarana kosa ny toy ny asa ary nandeha ny fikarakarana taratasy sy ny fitsarana ireo voafonja tsy nanana olana ireo olona nanandrara rehetra teto. Nataoko ato zao dia misy fitsarana namako ato momba ny lalana dia mbola miandro ny fitsarana zay dia mivoaka kely aloha maka rivotra. Ohatran'ny andro eto dia voray sady mandeha tsara. Marihana fa natsangana isaka ny sampandrara ny komity momba ny fitokonana handamina ny fandaharam-potoana ny sampandrara tsirairay. Fa noho izantsika ny vaovao dia ho an'ny Tomas Nesika satria taorina ny fampahafantarana ny fiandohan'ny herinandro teo ny tohy teto amin'ny Seranan-tsambo ny Tomasina ny fitokonana izay nataon'ny piasan'ny faditseranana. Raha ny fanadihadiana izay nataon'ny Rodan Nomenjanary izay mpanao gazety Andrimina any Antoerana dia tsy misy idirana amin'ny raharaha politika izay miseho amin'izao fotoana ity fitokonana nataon'ny piasan'ny faditseranana any Toamasina ity. Tsy miembotra tamin'ny safidy ny piasan'ny fahatseranana teto Toamasina fa niroso tamin'ny fitokonana io marana io. Raha fanazavany nomena izy ireo dia fitakinany zofotra azy ireo no antony izao fa tsy misy ifandraisana amin'ny raharaha politika misy eto amin'ny firenena.
Fitakina ihany koa ny fanalana ireo mpiasa-panao atsiravana izay manimba ny asan'izy ireo. Tsara homariana hoe ny vahoaka malagasy rehetra eto Madagasikara fa ity hetsika tolona zay ataonay ity koa dia tsisy ifandraisany any amin'ny 13 mai fa fitakina zo madiodio zay ny tanjona ary amin'ny taky fialan'ireo lehibe nay zay mpanao diditratona sy mangalatra anaty fatiranana ty indrindrindra fa ny DG douane sy ny staffny ary indrindrindrindra fa ny legeveranay atamatavy noho zany tsy misy fetra ity fitokonana nataon'ny mpiasan'ny fahatiserana eto Toamasina ity raha mifanazavany nomeny lehibe ny syndicat eto an-toerana ary tsy hamoaka entana izy ireo mandritra izany ankoatran'ireo entana saripady tahaka ny fanafody ihany. Sisy entana fa avahana kosa peresabo sy hoe fanafody sisa fa ny ankoatran'izay dia Samy ankinan'ny famoahana entana eto amin'ny serana Tsambo ny Toamasina ny asa sahan'ny eo anivon'ny fahatseranana. Miandry mifanapa-kevitra avy amin'ny fitondram-panjakana izy ireo araka izany vao iverina indray ny asany amin'ny laon'ny indray. Fa nanampisa ireo mpitokona androany maraina ireo mpianatra sasany eny amin'ny ireo lycée teto Antananarivo. Nivoaka ny sekoly mantsy izy ireo tamin'ny ora fianarana ireo mpianatra tetsy amin'ny lycée nanisana no tsy nianatra voalohany. Nisy sora-baventy teo amin'ny vavahadin'ny lycée izay milaza fa mitokona ary tsy misokatra ny sekoly. Ny ankabeazany ireo mpianatra taorian'izay dia nilanja sora-baventy ary nitety sy namoaka ireo mpianatra tany amin'ny lycée hafa toy ny lycée teknika etsy Ampasapito, Ivandry sy ny Maroava. Nanao diabe namonjy ny kianja ny 12 mo izy ireo avy eo ny sasany tamin'ireto mpianatra ireto araka izany aseho amin'ny sary izao dia tsy nanao akanjo fanamiana amin'ny maha mpianatra azy. Fa tsy hisy ny fampandrosoana raha misy hatrany ny korontana hoy ny masoivon'ny Afrika Atsimo. Tsy misy afa-tsy ny malagasy no afaka mamany olana fa ny Afrika Atsimo kosa dia manohana ireo fanapahan-kevitra rehetra teraka aorian'ny marimaritra iraisana tsara hoy ny masoivon'ny Afrika Atsimo ny fandraisany tsirairay avy anjara ao anatin'ny famahana ny olana satria zava-misy eo amin'ny firenena dia makasika ny isam-batan'olona tsirairay avy. Hoarantsika ary ny fanampanazavana. Manoloana ny toejava-misy eto amin'ny firenena Afrika Atsimo dia manohana Madagasikara ao anatin'ny ezaka izay ataony mba hampisy ny filaminana sy ny fandriampahalemana satria raha fantatsika tokoa ary mino izay fa ny asa fampandrosoana firenena dia tsy azo tanterana raha tsy misy ny fandriampahalemana sy ny filaminana ary tsy tanteraka izany raha misy ny korontana. Ka noho izany raha misy izay korontana izay dia sahirana ny fanatanterana ny fampandrosoana ny firenena miara-miasa akaiky amin'ny Madagasikara, Afrika Atsimo ary manohana ny ezaka fampandrosoana rehetra. Ka noho izany efa niresaka tamin'ny fitondram-panjakana izay ary milaza moa izy ireo fa isy izay fifampidiniana na dialogue izay efa miatomboka moa zany izay niaraka tamin'ireo antoko politika isan-karazany. Fantatra ihany koa araka izany fa amin'iny herinandro iny no ho avy ny délégation avy amin'ny SADC hanampy ao anatin'izay famahana ny olana izay. Anatin'izay fanehoan-kevitra politika izay hatrany manoloana ny raharaham-pirenena misy amin'izao fotoana dia miantso amin'ny fifampiresahana ny fikambanana fizamami mandrisika ireo député andaniny sy ankilany araka izany izy ireo mba hanantona ny latabatra boribory izay tarihan'ny FFKM. Tsy mitsipaka ny fanelanelana nataon'ny vahiny izay mpiara-miombona antoka amin'ny Madagasikara hatr'izay ihany koa ny fikambanana fizamami. Faritra 4 no mandrafitra ity fikambanana ity toa ny Melaka, Betsiboka, Sofia ary Boeny. Izy ireo moa izay misy mpikambana eo amin'ny 2 eo ary fantatra fa hanao fampiriabanana tratran'ny taona ny 12 Mei ho avy izao. Mariky ny fihavanana zany sady fampiarabana io fa dia fety be lehibe dia lehibe zany raha voalohany. Faharoa dia no nitoedra raha misy amin'izao fotoana zao fikambanana tsy manao politika ny fizamami nefa amin'ny maha olo-pirenena ny mpikambanao dia manana ny fijery
manana ny zavatra mba tokony ho atao satria mahatsiaro tompona andraikitra satria ny fampandrosoana ny Madagasikara ny tanjona ny famparitoana ny faritany Mahajanga misy faritra efatra ny tanjona dia nanao fanambarana izahay samy malagasy samy zanaky tinosity tokony ifampiresaka fa tsisy zavatra tsy vita resaka tsy eo amin'ny latabatra boribory ka dia mankasitaka n'le zavatra ataon'ireny ireo ray aman-dreny am-panasy ny FFM reo zany fa tamin'ireny cyclone enao tamin'ny herintaona reny nanao antsoavy eran'izao tontolo izao tsika nanao antsoavy tsika ka dia zahay tsy mitsipaka an'izany mihitsy fa au contraire mandrisika an'ireo mba ifameno zay zavatra ataony FFKM sy ny CFM amin'izay zavatra anjara biriky tokony entin'ireo fianakaviam-be iraisam-pirenena ira fizamamy fikambanany zanaky Mahajanga mitambatra fa mamaly ireo mitonona ho misy olo-tena ny distrikany Betroka ny solombavam-bahoaka Nicolas Andrenasolo nambarany fa miteny amin'ny anaran'ny tena ireo olona manao izany ka tsy tokony hitondra ny anaran'ny distrika izay solon'ny tena ho arahantsika ny fanazavana entiny Andriamatoa solombavam-bahoaka izahay eo amin'ny distrika Betroka zany dia le mpandrosoana fa ireny olo mitabataba reny zany dia tsara fantatry fa mera telo zany ao amin'ny distrika Betroka dia raha mahafantatry fa tena ny contre ny fanjakana ty na nomiko ta fanjakana ty nipetrika jusqu'izao ka gaga ihany zany raha ohatra ka hoe mitonony anarany Betroka izy zany ny deputeny Betroka fa ambarako anampanao gazety dia hoe raha anao ta hafantatry zavatra marina any dia tokony hidiny any fotony any fa reny zany dia olona resiko tamin'ny fifidianana reny zany anisany marina tokoa izy raha manao ny fisaka salamy regny zany hoe milaza zareo fa hoe sy milaminao Betroka izao dia ireo reny olona reny no mikiry sahala amin'ny hoe fandokotananao Betroka zany da misaka sandalo fa iny faneho-kevitra no entsika misento ivadika amin'ny lafim-baovao hafa rehefa avy eo sonanao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao ary anohiny fotoana isika ny toy ihany toedra raha amin'ny ankapobeny dia nisy nisandoka ny compte Facebook ny ministra Harry Laurent Radjasson nanomboka ny farany herinandro teo moa ny fotoana nisehoany izay tranga izay raha ny voalaza tao anaty ny fampitam-baovao navoaka ny ministera ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana nanapa-kevitra avy hatrany kosa moa ny ministra Harry Laurent Radjasson fa anafoana ny compte Facebook araka ny fampitam-baovao navoaka ny ministera ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana nisy nisandoka ny compte Facebook ny ministra Harry Laurent Radjasson nanomboka ny farany herinandro teo tsy eto andrenivohitra fa any Tomasina ny tenany manomana ny fanamariana ny 3 Mey andro maneran-tany ho an'ny fahalalahany ny asa fanaovan-gazety tamin'ny alalan'ny Antsoatarby araka izany no nanazavany ny endrika nisehoany izay fisandohana ny compte Facebook n'izay hoe misy namako anankiray sady anateranao ambony amin'ny fitrabanjakana hony hoe resaka ataonay amin'ny MP dia hoe ny mivoaka amin'ny Facebook dia voalohany indrindra aloha le olona nanao an'io zavatra io tsy mahafantatra tsara koa tsy fomba firesako mihitsy le resaka ataondreo hoe mba lazaina fa resaka atao tsy ohatran'ireny fomba firesako faharoa tsy mpanao MP za ny olona mahafantatra koa dia mahalala tsara fa za tsy mba mikirakira loatra Facebook zany afaka roa andro miny misy ndray olo hoe publication mbola amin'ny Facebook hoe za mihitsy nanao anazy hoe namako mampazavatra mombamomba ny filoham-pirenena amin'ny fiainany manokana dia mbola tsy mahay momba ihany koa le olona fa mbola vao maika koa tsy fomba firesako mihitsy le mivoaka atao za tsy mpanao oriavana zany dia raha mamaky tsara koa amin'ny olona dia misy soratra hoe ao Madagasikara ao midika zany fa olona ny ivelany amin'ny manao an'izy manakorotana sain'olona ny tranga toy izany hoy ny ministry ny serasera tsy amela amin'izao ny raharaha araka izany ny tenany saingy kosa manaja ny rafi-pitsarana isan'ny tokony amin'ny dingana rehetra arahana amin'ny fikarohana izay tompon'antoka amin'ny fisandohana ny compte Facebook n'izay efa manana lalàna momba ny cybercriminalité raha teo i Madagasikara ho hiatrany ny ministry ny serasera tamin'ny Antsoatarby efa
sokatra zao ny fanadihadiana na eto toerana na any an-dafo sady zany tsy maintsy tratra foana ny fitaovana anaovana zany efa misy eo ny fifandraisana iraisam-pirenena ny fanaovana zany. Lasa lalao maloto ny fampiasana Facebook eto Madagasikara ka entina anaratsiana olona fotsiny raha nambarany ministra ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana. Manentana ny malagasy rehetra mampiasa Facebook mba ho mailo arak'izany ny tenany raha namarana ny Antsotariby ny fandraisana taminy. Efa misy industrie mihitsy zao atsangan'ireo mpanakorotana saim-bahoaka ireo ampidirany mpiasa mihitsy mandeha fa ireo karazan-javatra zay fa manomboto olona sy manadala ny sain'olona ireo ka tsy miditsika io malagasy manana sotoavana malagasy tsy ny zava-drozany reny no andao atao hoe sotoavana malagasy. Raha ny voarakitra ao anatin'ity fampitambavao ity, nanapa-kevitra ny ministra Henri Laurent Radasson fa nanafoana ny compte Facebook-ny noho ny fisian'ny olona sany isandoka izany. Fa trangam-piarahamonina nisy eo tany Antsirabe andian'olona anjatony maro indray no nitaky ny hamoahana ny naman'izy ireo tao amin'ny tribonaly ny Antsirabe. Nambaran'izy ireo fa olo-marina ireo nosamborany mpitandro filaminana ary nalefa any am-ponja ireo fitazomana basy tsy ara-dalàna sy fifandraisana amina andian-jiolahy nefa no nambaran'ny polisy ankilany fa vesatra ny tanana azy ireo. Arahantsika ny fanadihadiana entiny Zo Rabenandrasana. Fokon'olona anjatony maro mianda-miambavy no nirohitra atao amin'ny tribonaly n'Antsirabe indray androany hitaky ny amoahany fitsarana ny naman'izy ireo voatazona amponja vonjomaika no antondihan'izy ireo tamin'izany naman'izy ireo izay tsy olomeloka araky ny sora-baventy no lanjain'ireo fokon'olona. Anay zany tompo mitadiny fahamarinana satria zalahy polisy ireo zany tsy mandeha fahamarinana mihitsy satria nisy vakitrano zany tamin'ny abe faritra iny dia nisy caméra tao anatin'ilay trano vakiny zalahy dia tratra zany reto mpivady reto vehivavy sy lehilahy rehefa tratra reo dia nisy olona tao amin'ny fokonay tao amin'ny commune Mangarano toroan'ireo olona mpivady ireo nefa ilay tompotrano nanamarina fa tsy ao anatin'ireo dia nefa ny zavatra mahagaga zany dia omaly navoaka ny zalahy ilay vehivavy olomeloka anankiray fa ilay raika no nitazominy dia ilay zalahy roa lahy reo nefa natsikiny eny amin'ny fonja dia anay nitaky an'izay fahamarinana izay androany. Ahoana ny ilazanareo hoe olo-marina ilay olona nitazominy ka tsy manana profo mihoatra an'ireto olona vahoaka be reto ngambany anay satria ireo raha samy namoaka ny commune dia ireo dia efa profo ary ireo dia efa azo lazana hoe manamarina an'ireo olona ireo aby satria olona eo amin'ny fokotany sy eo amin'ny commune ve dia tsy ho fantatra moa hoe ty olona ratsy ty olona tsara. Araka ny nambarany mpitandro filaminana nefa tamin'ny alatsinainy teo ny alohan'ny fanolorana ny fitsarana ireto olona efatra ireto dia ny fihazonana basy tsy ara-dalàna sy fandraisana anjara tamina vakitrano maro ny aro vonon'olona teto Antsirabe sy ny manodidina no vesatra ny ampangana azy ireo. Raha natadidy angamatsika 10 lasa zay misy le voatifitra tany filaminana le tao hoe rabri le fandedavina hatramin'izay fa ireo anisan'le jiolahy-mpanafika teto amin'ny faritra Antsirabe sy ny manodidina tamin'ny faraparany taona iny. Nataky nataon'izareo farany moa araky voaladimina le Tetsambombena nafatesana vehivavy anankiray dia misy efadary eo efa efatra ny randra taminy any amponja dia efatra mbola anikavalana dia nisan'izany ny rabri ary fama sy ry José namany zany dia rabri no nitratra tamin'ny 10 lasa le nyteneniko teo voatifitra iny tamin'ny 10 avrila nisy nanafika teny Befaritra dia lololo zany teny hoe any efa mandehandeha any koa le namany rabria i fama fa tafaveriny eto dia misy moa ny tsara sitrapo nanome ny renseignement natao ny velam-pandrika tratra tany Befaritra zany fama efa nidedavina hatramin'izeo efa nataona fizavana ny tranona dia nahitana reo basy lava anaky roa tao an-tranony dia teo izy nanondro ny namany hoe José ria Morafeno Mangarano dia nandeha nijery koa nataovana perquise tany tao amin'ny José. Ireo fokon'olony Bema sy ireo commune manodidina azy tamin'ny volana martsa teo. Ary dia noho izantsika ny fotoana dia mitombo hatrany ireo maty voatonan'ny fiara izay mandeha mafia eny amin'iny rokady mamtoa Nandraotapenaka sy ny Sampanana Ambotromanjakiny. Manoloana izany ara dia nitokona ny olona eny an-toerana ny alatsinainy hariva teo nobahanan'izy ireo ny lalana ary nisy ihany koa nandrehatra kodiarana ho fanehoana izay tsy fahafaliana izay mitaky ny ametrahana casseur de vitesse na tetezana fiampitana ireo mponina eny amin'ny faritra iny
ny mba hisoroana izay loza mpifamoivoizana matetika amin'ny tranga eny an-toerana izay. Hijanona eny amin'ny manodidina isika satria dia natanteraka fampiratiana momba ny lamody, ny beauté atsara-tarehy sy ny bien-être ny Canal 7 Events. Etsika lehibe iray ny Canal 7 Events izay antsoina hoe salon mode beauté et bien-être izay ho tontosaina ny faha-efatra amby roapolo dimy amby roapolo ary ny enina amby roapolo ny volana May ho avy izao eny amin'ny village Voarandota-penaka. Ahitana ny momba ny lamody, fikolokolom-batana sy ny maro hafa ao an-toerana mandritra io hetsika io. Inona araka izany fa ahazo mpitsidika maro ity salon mode beauté bien-être ity. Asaina amin'izany ireo mpampiranty izay mbola tsy nisoratra anarana ka liana amin'izany mba hisoratra anarana. Dia faly mirabantsika indray izay eto amin'ny Canal 7 Events mbola misokatra moa ny fisoratana anarana ary izany no resahana eto amin'ny salon mode beauté et bien-être izay ho totosainay ny 24, 25 ary 26 May ho avy izao eny amin'ny village Voarandota-penaka. Ahitana tolotra maro samihafa ihany koa amin'io fotoana io izay afaka ahitana fanomezana miavaka sy tena mety ho an'ireny mifanojo amin'ny fetin-dreny teo ity hetsika ity. Mariana moa fa spécial fête des mères izy io izany hoe afaka mahita ihany koa isika eny ankoatrany hoe spécialisation amin'ireo secteur telo ireo ny cadeau izay afaka ometsika ny renitsika izay tena maro be ihany koa ny stand natokana ho an'izany ao. Za fa efa kely sisa dia farana fisoratana anarana ary mbola misy maromaro azo isafidiananareo ka aza misalasala na mitsidika ny page Facebook ny Canal 7 Events na miantso areo larana izay hitantsika eo amin'ny spot dia manasa antsika dia misaotra betsaka ary manasa sady antsika ihany koa izay hitsidika satria natao anareo io zavatra vaovao be tsara be no atokanay ho anareo. Marina fa etsika ny Canal 7 Events fahatelo tamin'ity taona ity etsika ity ankoatra ny foire fouille de Pâques, ny salon du mariage et de la réception, ny salon du bébé et de la petite enfance. Fa ho antsika izay maniry ny ho an'ny Afrika Atsimo dia tsy aloha mivantana any amin'ny masoivon'ny Afrika Atsimo intsony ny saran'ny fikarakarana fangatahana visa manomboka ny volana Jona. Nanantanteraka valandresaka mampafantatra mahakasika izany fanovana izany moa ny teo anivon'ny masoivon'ny Afrika Atsimo androany ary ho arahantsika tao anatin'ity fanadidina ity ny antsipirim-baovao tsara ho fantatra mikasika izany. Nasim-panovana ny dingana arahina ho fangatana taratasy fivahinianana na visa makany Afrika Atsimo. Nanao valandresaka ho fampahafantarana izany androany ny teo anivon'ny masoivon'ny Afrika Atsimo niarana tamin'ireo mpanao gazety. Ny fanao teo aloha dia raha toka hoe hanao fangatahana visa ianareo dia mandeha maka ilay formulaire aty dia mandoa an'ilay vola aty amin'ny masoivony. Fiovana ny izany zao dia tsy aty amin'ny masoivony intsony mandoa ny droit de visa io fa makany amin'ny banky izay voatondro amin'izay. Ny voalohan'ny volana Jona 2024 no hiatra ny fandaminana vaovao momba ny fikarakarana visa ho an'ny Afrika Atsimo izay. Ho an'ireo izay tsy manana ny fahafahana maka ny taratasy fianoana eny anivon'ny masoivo dia azo atao ny maka izany ao amin'ny trankalan'izy ireo sy mandoa avy hatrany ny saran'ny fangatahana eny amin'ny banky SBM. Tsy maintsy eny amin'ny masoivon'ny Afrika Atsimo ihany kosa nefa no famaranana ny taratasy fangatahana. Efa mahatratra amin'ny 200 isa ny malagasy manao fangatahana visa makany Afrika Atsimo izay firenena miara-miasa akaiky amin'ny Madagasikara indrindra eo amin'ny sehatry ny fizahan-tany. Fa ny lafiny sosialy indray dia nanomboka omaly ary nitoy androany ny Didy Potra Fobe izay karakarainy ny sampana sosialy fanantenana ao amin'ny Fafisanga. Zazalahy kely manodidina ny 300 ao anatin'ny boriboritany fahadimy no voakarakara tao anatin'izay etsika Didy Potra Fobe izay. Sahirana avokoa mantsy ny ankabeazany ireo ray aman-dreny ka ankoatra ny fandidiana dia nozaraina tohana ara-tsakafo sy kojakoja-pidiovana ihany koa ireo ankizy. Natomboka omaly talata iray May ary toy androany faharoa volana May ny famorana Fobe izay efa fanao ny sampana sosialy fanantenana ao anatin'ny Fafisanga izay tarindra matoa antry ny ala Raolidinina. Ankizy eo amin'ny 300 eo no atao Didy Potra ary herintaona izany indrindra 5 taona ny sokony indrindra. Mariana fa misy kambana maromaro
tamin'ity didipotra 20 sy 20 ity olona tena sahirana notsongaina tao anatin'ny fokotany 7 no nalaina tamin'izany ny Dr Fidy izay tompony klinika Fidy Ambatomainty no sahana ny fandidina nanamafy ny tenany fa azo atao tsara ny manao didipotra na dia mbola mafapana zany andro ny vanim-potoana antsika raha teo efa miditra ao anatin'ny ririnina ihany anefa ny Croix Rouge malagasy any amin'ny boriboritany fahadimy kosa no nanangona ireo ankizy tena sahirana tsy manana fahefana anatanterahana izany ary nanoro amin'ny toromarika ara-pahasalamana rehetra araka ny traikefa ananany. Efa 10 taonany ny sampana sosialy fanantenana no nikarakara didipotra faobe tahaka izao raha ny fanazavan'ny filohany Antry ny Ala Raolidina. Ny teny tiako atsipy dia ny hoe tsy mahafaty antoka akory ny manao asa soa fa toy ny voaloboka lohataona zany ka tsanana vao misandrahaka ka ho anay reto dia miantsoroka tokoa an'izany fanaovana asa soa zany izahay miaro sy manaso vahoaka araka ilay filamatra hoe manao hoe aza manao kely tsy mba mamity. Ny sampana sosialy fanantenana FAF5 no niantoka ny fandaniana rehetra nanatanterahana izany. Ankoatra ny didipotra dia notolorana fanomezana tahaka ny kilalao, biskuit sy vatomamy, savony manitra ary savony entina hampandroana sy hanasana ny ferin'ireo ankizy ihany koa ny fikambanana notoloran'izy ireo vary ireo ray aman-dreny satria dia andro fety ny didipotra tahaka izao any malagasy. Tsy 300 fotsiny any anefa no sahirana ety amin'ny boriboritany fahadimy fa izay aloha no tratran'izy ireo raha ny fanazavana. Mbola hitohy mandavataona nefa ny asa soa ho ataon'izy ireo. Fa nivelany dia nitrangana asa fampiororoana indromy atao natao Nigeria androany. Mpanao Viverniany miisa 2 no indray nanapoaka teny raha ny antotany sambola vonjimaika dia miisa 4 ireo namoniainy ary 15 kosa naratraka ny 12 amin'izy ireo dia ahina mafy ny toe-pahasalamany fanadihadiana. Ho famalina ny antso nataon'ny filoha nigeriana Muhammadu Buhari tamin'ny filoha amerikana Donald Trump mba hanampy azy amin'ny famogorana ireo vondrona mpampiororo Boko Haram. Nanatanteraka asa fampiororona indromy ataona tao amin'ny tanànany Mobi reto farany androany. Fanafiana izay goavana indrindra niseho tao amin'ny tantarany Nigeria. Ampolony mahery ireo namoniainy. Araka ny fantatra dia mpanao Viverniany iray no nanapoaka tena tao anatina moské iray. Ilay iray hafa kosa teo amin'ny manodidina ny tsena no nanapoaka izany. Pour l'instant, précisons seulement que les 2 kamikazes n'étaient même pas majeurs. Raha ny antotany sambola vonjimaika dia tafakatra 40 ireo maty, 15 naratra ka ny 12 amin'izy ireo ahina mafy ny toe-pahasalamany. Tsy mbola nisy moa ny fanambarana nataon'ireo manam-pahefana eto Nigeria hatreto manoloana ity vonan-tranga ity. Fantatra kosa fa mbola samy tsy ampitoana avokoa ireo olona roa nanao Viverniany ireo. Mikorontana tanteraka moatra amin'izao ny eto amin'ny tanànany Mobi. Le bilan officiel est fa nitrangana asa fampirorana ankiho marainio tao Libia ny Brownie Vomiera misana ny fifidianana tao Tripoli no notafiana andiana lehilahy miisa 4 izay ny rongobasy voka ny 12 no namoniainy ary 7 no naratra. Ireo maty ary 7 no naratra vokatry ny fanafiana nataona olo tsy fantatra tato amin'ny Vomiera libiana misahana ny fifidianana ao Tripoli androany maraina. Raha ny fitantaran'ireo nanatry maso dia lehilahy 4 amin'ny rongobasy no nanafika ny HNEC, notifirin'izy ireo ny mpiambina ary taorian'izay no nitifiran'ireo olona tao anatiny. Rehefa tonga kosa ireo mpitandro filaminana dia nanampoaka bomby ireo mpanafika ka niteraka ny fahamaizan'ny Brownie Vomiera misahana ny fifidianana. Raha tsy ahivana dia korontana lava ny any Libia nanomboka ny namonoana ny Kadhafi tamin'ny taona 2012. Mizara roa ny fitondrana any an-toerana ary ny tanjona dia nisy ny fifidianana amin'ity taona 2012 ity. Tsara ny manamarika fa teo ampandrafetana ny lisy mpifidianana no nanafian'ireto andian'olona ireto ity Brownie Vomiera misahana ny fifidianana ity. Everina fa mpiambina ao anatin'ny Daesh ireto nanafika ireto. Hatreto anefa tsy mbola nanao fanambarana ho tompona antoka tamin'izany ireto farany. Nalaka dokam-barotra indray isika amin'izao takariva izao ary Riverneto afaka fotoana fohy ny portrait no noarantsika ao anatin'ny tapany faharoa Sonia. Tantarana rem-pianakaviana iray izay efa 2 taona ny lomanosana atao amin'ny tontolon'ny zaitra no ampahafantarina antsika misimisy atao anatin'ny portrait ho an'ny androany.
ny tapany faharoa moa izay rahanao amin'ny Jerry Edouard sy Rajao fa ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko